Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny mety toetry ny andro ho an'ny telo andro manaraka indray ary ao anatin'izay telo andro izay raha ho an'ny any an-dranomasina fa dia milamina tanteraka izay ranomasina izay taorian'ny fandalovan'ny alin-drano taty atsimon'ny nosy aty. Ho an'ny aty an-tanety kosa indray dia raha tonga somary Nahitana an'izay erikerika sy oranorana izay amin'ny ankapobeny taty amin'ny faritra afovoan-tany dia hihena tsikelikely izay raha ho an'ny telo andro manaraka. Raha ny tena marina, any amin'ny alahady any ho any indray izany izay vao tena mipetraka indray ny tsokan'ny ala izay ho amin'izay herika sy orana aty atsinanan'ny nosy izay. Hojerentsika amin'ny antsiampiriany ary izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina dia misy ny orana malefaka na izany aty amin'ny Antalaha, morontsiraky ny Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana ka hatraty amin'iny Vatovavy iny. Mbola mandrahondrahona kely ihany aloha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany fa ny ankoatr'izay dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso ihany dia maina amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy fa mbola mandrahondrahona aty amin'ny morontsiraka atsinanana, mbola misy orana malefaka izany indraindray ao amin'ny morontsiraka Analanjirofo sy Antalaha. Hifandimby izany ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ho an'ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ho an'ny izay rahampitso zoma izay dia ny ambony indrindra no mahatratra 23 degré celsius aty amin'ny faritra afovoantany, niakatra izany amin'ny ankapobeny. Raha ny ambany indrindra kosa tafilatsaka hatramin'ny 8 degré celsius any Vakinankaratra any. Ny aty amorontsiraka atsinanana dia 23 ka hatramin'ny 27 izay maripana izay, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia ny faritra avaratra andrefana sy aty afovoany andrefan'ny nosy, 32 degré celsius avokoa. Toy ny toetry ny andro ihany ho an'ny sabotsy ary dia mbola maina izany ny faritra maro manerana ny nosy. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana no somary mbola mandrahondrahona amin'ny ankapobeny, ahitana orana malefaka koa ny morontsiraka Analanjirofo sy Antalaha hatrany fa dia ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana any amin'ny faritra sisa. Ny maripana raha ho an'izay sabotsy izay dia 20 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, 23 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, 30 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, mahatratra 33 kosa izany ny faritra Menabe ho an'izay sabotsy izay. Ho an'ny alahady ary dia mitoetra tsikelikely indray ny tso-drivotra mangatsiaka, mandrahona ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny afovoan-tany ary anahanerika izany ny takariva. Ohatr'izany koa ny morontsiraka atsinanana ahitana orana malefaka avokoa, aty andrefana dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ho an'ny maripana ho an'izay alahady izay ary dia manodidina 20 hatrany aloha ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. 23 ka hatramin'ny 27 ny morontsiraka atsinanana, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy iny, izay no mafana indrindra ny faritra Melaky sy ny faritra Menabe, 32 degré celsius. Dia mankasitraka anao nanaraka an'izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany ho amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.